La 4G Batelma vous présente Nivavo. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Nivavo. Mitohy maly ny fanatanterahana ny vina sy ny velorano nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tao Mahajanga. Nozarainy ireo nahafeno ny fepetra ny teti-bola fiariana ho fanatanterahana ny tetikasan'izy ireo. Ho tanterahana manomboka rampitsoka hatramin'ny faha-roapolo ny volana Oktobra 2024 avy izao any Antsiranana ny fiadinan'ny tompon-dakampirenena amin'ny taranja fanatanjahantena ho an'ny mpiasa-panjakana. Maresaka iraisam-pirenena tanan-dehibe maro tao Ekoatera nisy fifandonana nanomboka ny alakamisy teo. Tsy fanekeny vahoaka ny fiakaran'ny viditsolika ny antony izany. Ny atetendreo avy hatrany. Finaritra tompoko lasy tompoko avy fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Nanomboantsika ny vaovao dia nitohy omaly ny fanatanterahana ny vina sy ny velorano nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tao Mahajanga. Nozaraina ireo nahafeno fepetra ny teti-bola fiariana ho an'ny fanatanterahana ny tetikasan'izy ireo. Rarsona Andry. Nitohy omaly sabotsy ny fanatanterahana ny vina sy ny velorano nataon'ny filoham-pirenena tao Mahajanga. Navenina nosokafany indray ny tsena mora manoloana ny fisiny ny mpanararoatra, mampiakatra ny vidin'entana ilain'ny mponina amin'ny ankapobeny. Satria maro tamin'ny vahoaka mikasika noho ny fanararotany sasany amin'ny fampiakarana ny vidin'ny entana amin'ny tsy fanarahana ny lalàna sy indrindra ny fanararotana. Izay nahatonga anay hoe mila tsinjovina ny vahoaka malagasy. Nozarain'ireo nahafeno fepetra ihany koa omaly tao Mahajanga ny teti-bola fiariana ho fanatanterahana ny tetikasan'izy ireo. Araka ny fampanantenaina nataon'ny filoham-pirenena ho fanampin'ireo tanora malagasy, manana tetikasam-piariana nefa tsy manana ny enti-manana manatanteraka izany. Fotoana izao no vitanao izany ny vinavina. Fifotoana isa-taona ny siramamy vokarinao. Izy araka lazaiko monsieur le président, orinasa kely zany eo amin'ny 240 tonnes na 300 tonnes de sucre par an, sucre siramamy mena izy monsieur le président. Nareo rehetrarehetra izay mbola mila an'izany dia mbola misokatra amin'ny fiariana ato amin'ny chambre de commerce ato aorianato. Zay efa nilaza fa anampy nareo tanora izay tsy anasa dia mbola ho avy ny industrie ho avy eto Mahajanga. Ho anareo tanora izay manana tetikasa, ny tetikasa ataonareo dia ataovy mifanaraka amin'ny filain'ny vahoaka, mifanaraka amin'ny filain'ny mponina dia omena an'izay famatsim-bola izay ianareo rehetrarehetra. Mbola hitohy any amin'ny faritra maro manerana nosy ny fanatanterahany filoham-pirenena ny vina sy ny velorano, izay nataony ho an'ny vahoaka malagasy, ary nambara nombenimbeny fa tsy maintsy tanterahany ireo vina sy velorano nataony. Orinasa lehibe efatra no nahazo antoka ho an'ny fanatanterahana ny Rova Manjakamiadana taorian'ny tolobidy izay nataon'ny fitondram-panjakana ny volana Aogositra lasa teo. Tsy maintsy hovitain mialohan'ny 20 Jona 2024 ny asa. Yves Richard. Fanamby napetraky ny filohan'ny Repoblika nandritra ny fotoam-pivavahana ho fangataha-pitahiana ho an'ny tanindrazana. Teny amin'ny FJKM Anaty Rova ny 7 Janoary lasa teo. Ny amin'ny tanan'ny Rova ny Manjakamiadana mialohan'ny 20 taona iverenany fahaleovantena, izany hoe mialohan'ny 20 Jona 2024. Ny famerenan-kasina ny vakoka sy ny toerana manan-tantara eto Madagasikara ny tanjony. Reto ano manambara fa amin'ny taona amin'ny fotoana amin'ny fankalazana ny 20 taona izay dia hofitaitsika ito Rova ny Manjakamiadana eto akaikito mba hiverina indray ny reharen'ny malagasy sy ny vakoka rehetrarehetra dia mba ho apetratsika ato anatin'izany Rovan'ny Manjakamiadana izany. Miroso avy hatrany ny asa arak'izany ka orinasa efatra lehibe manana ny toerana eo amin'ny sehatry ny fananganana foto-drafitrasa eto Madagasikara no nahazo ny antoka tao aorian'ny fikatona ny tolobidina ny appel d'offre natao ho an'ny fanarenana ny Rovan'ny Manjakamiadana ny 9 ny volana Aogositra lasa teo.
rehefa manomboka manao installation na chantier zareo amin'izao fotoana izao misy lohana anakisivy dia misy orinasa anakefatra zany nahazo azy Nicolas, ny Climatel, ny Tropical Wood ary ny Madimex. Tsy maintsy tratraka. Izara sivy lehibe ny asa fanarenana ny rovan'ny Manjakamiadana, mandidina ny 7 ariary na ray faingo roa amin'ny 7 tapitrisa euro. Ny tomba bidiny fanarenana amin'ny laon'ny rova araka ny loharanom-baovao hatrany. Lafim-baovao hafa kosa indray ho tanterahana manomboka rampitsoka hatramin'ny 20 volana Oktobra 2024 any Antsiranana ny fiadiana tompon-dakampirenena eo amin'ny taranja fanatanjahantena ho an'ny mpiasam-panjakana. Rasona Andry. Hanomboka rampitso alatsinainy 7 Oktobra ka hatramin'ny alahady 20 Oktobra 2024 any Antsiranana ny fananam-pirenena ara-panatanjahantena ho an'ny mpiasam-panjakana. Izay karakaran'ny ASIF na ny Association Sportive Interministérielle pour l'Entretien des Fonctionnaires. Nisy ny fianam-pikarakara tamin'ny lehiben'ny gouvernement ny Prime Ministre Ntsay Christian tamin'ity herinandro ity ho fanomanana ty hetsika ity ary fampatsiahivana ny tanjona lehibe ity notratrarina amin'ny fikarakarana hetsika toy izao. Mba ho tokony hitovy daholo zany ny fomba anatanterahana ary andraisana anjara. Tsy tokony hisy tsony zany ministera izay mametraka ny mpiara miasa na ny mpiasam-panjakana anatiny tsy tovy zo na amin'ny fomba fanatanterahana le izy ka mipetraka amin'ny condition hafa ambony lavitra noho ny rehetrarehetra. Nataony ASIF mba hisiny zany hoe fiombonana ny mpiasam-panjakana zany ka tokony hitovy ny condition rehetrarehetra andraisana anjara ao anatin'le izy. Tanjona lehibe napetraka dia ny fahafahan'ny mpiasam-panjakana mikarakara ny ara-pahasalamana amin'ny alalan'ny fanatanjahantena zany. Nitsoevin'ny Prime Ministre tamin'ity fiainan'ity ihany koa fa efa ela nisy ity fifaninanam-pirenena ara-panatanjahantena ity eo amin'ny samy mpiasam-panjakana ary ekena nitovizana saingy aorian'ny fotoana fanitsanana dia tokony nisy ny fivoriana hanatsarana sy handrindrana hatrany ny fanatanterahana ny tanjona. Tanjona lehibe amin'ny hetsika ara-panatanjahantena ity ny fikolokoloana amin'ny fahasalaman'ny mpiasam-panjakana sy ny firaisan-tsana eo amin'ny samy mpiasam-panjakana. Tonga eto amin'ny fotoana ny dokavarotra isika aorianan'izay ny atatsika mahakasika ny fampahafantarana tamin'ny fomba ofisialy androany firotsaham-kovidinana kandida ray amin'ny anarany antoko malagasy miaramiainga tao amin'ny komuna Tanjombato. Eo ihany koa ny tontolon'ny asa tanana amin'ny alalan'ny sasana. Rehefa avy eo ary. Smartphone 4G ultra résistant est à prix doux. Le Telma Titan est à seulement 209 000 ariars jusqu'au 30 septembre. Et pour découvrir tous les accessoires compatibles à ton Telma Titan, rendez-vous en Telma Shop. Eo ambany fiahin'ny filoham-pirenena malagasy Andriamatoa Andry Rajoelina, eo ambany fitantanan'ny lehiben'ny gouvernemanta malagasy Christian Tsay, ny ministera amin'ny fanajariana ny tany, ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy dia manasa antsika hanatrika amin'ny fionan-dom-pirenena momba ny tanàn-dehibe andiany fahatelo izay ho tontosaina ny 7 hatramin'ny 7 Oktobra 2024 avy izao ao amin'ny village voaran-dotam-penaka. Loha hevitra-hodinihana amin'izany, la ville levée de l'émergence de Madagascar. Tsy misy vidim-pidirana. Verina eto amin'ny fampahalalam-baovao isika. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany firotsaham-kovidina kandida Randrianarbenja Christophe izay mirotsaka amin'ny anarany antoko malagasy miaramiainga amin'ny komuna Tanjombato. Yves Richard. Androany no nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny firotsaham-kovidina kandida Randrianarbenja Christophe mirotsaka kandida be ny tanàna amin'ny anarany antoko malagasy miaramiainga ao Tanjombato. Ny amerinana ny komuna ho isan'ny piloty any Atsimindranro amin'ny alalan'ny fitantanana Mangarahara no fanambina petrany nandritra ny fionana ny fanaovany tamponina teny an-toerana.
Izahanay aloha zany ho averina amin'izay mihitsy aloha ny tanàna ny commune ho pilote mihitsy ary izay no antony iritsahanay amin'ity be ny tanàna Andriamandia ity. Ny paikady voalohany aloha zany zao ny tena atao misy dia le misy tamberina ndraikitra any amin'le vahoaka satria mandeha par secteur zany ny olana trandrahan'ireo antenne par secteur dia ireo atambatra ao amin'ny fokotany dia ireo no tanterahana ireo asa na zavatra takiany vahoaka ireo madiny voalohany. Tombony ho an'ny kandida Randriana Arbenja Christophe ny fanana ny traikefa manokana amin'ny fitantanana ny vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana samihafa indrindra fa ny commune toy izany ihany koa ny mpanolotsaina iara-iasa aminy anatin'ny fampandrosoana ny tanjombato. Olona efa niomana ary vonona nitondra ny tena fampandrosoana ihany koa ny tenany hoy ny fanazavana. Tsika isaky ny tonga ny fifidianana dia maimay. Rehefa vita ny fifidianana tsy malavina akory ny ravina ny hinanana dia tojo fanenena antsika rehetrarehetra. Marina sa tsy marina? Fa amin'ity indray mitoraka ity tsy ho disy safidy tsika. Raha ohatra ka nametraka an'Andriamatoa Ramose Christophe isitsika mahazatra antsika ho mera ny tanjombato. Teboka maro no andrasan'ny mponina tanjombato fanovana avy amin'ny kandida Randriana Arbenja Christophe. Namafisiny fa tsy andrasana fotoana intsony ny fitondrana ny tena fampandrosoana. Efa mandeha ny fijerenan'olona ny mponina ny fotony ahafahana mametraka ny asa lara-pamena isampokontany. Miantso fiaraha-miasa mponina ny toerana ihany koa ny kandida ahafahana mampandroso any tanjombato ao anatin'ny fanarahana ny tarigetra tanjombato iray tsy mivaky. Asa tanana betsaka pahay any amin'ny faritra ny asa fandrariana amin'ny alalan'ny satrana. Olana tsy ahafahan'izy ireo mivelatra ny tsy fisian'ny lalam-barotra mazava. Mampiona rakotoara sao. Tanora maro no manan-talenta amin'ny asa tanana eto Madagasikara. Saingy matetika any amin'ny asa madinika hatrany noho ny tsy fisiana lalam-barotra mazava sy tosika ho azy ireo. Isan'izany ny asa fandrariana vokatra satrana izay betsaka sy azo trandrahana. Olona amin'ny vokatra anay ilay lalam-barotra zany tsisy. Tsisy mpanangona zany tsisy mpanangom-bokatra. Dia misy ny commande firy. Fa misy fa tsy tena misy. Ahitana tanora betsaka manao izany ny any Antrema, komina Katsepy. Talenta no mibahana fa tsy misy fampianarana manokana raha ny fanazavana hatrany. Tamin'ny resaka amin'ny asa tanana rary satrana izay na fahatalenta fa ela. Satria olobe nay tantemantany fa io foana asandreo mandrary satrana. Fa resaka rafia reto, reo tafara izay vola fanaovindreo formation, izay vao nanao nianatra nanao. Vao tamin'ny taona lasa zany. Vokatra maro no azo avy amin'ny satrana, isan'izany ny harona, lambanana, tsihy, satroka, haingon-trano maro isan-karazany ary ny maro hafa. Aza tonoana aorian'ny fampalalam-baovao no anaranao ny fandaharana manokana iarana amin'ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity, ankasitrany ianao nanaraka izany. Soafa tsara daholo tompoko. La 4G Batelma vous a présenté Nivavo. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivavo.